tadidio fa tsy mamaholana ny herisetra ary vao maika aza mampitombo azy izany. Mila mina, tonao ny fo raha sendra toejavatra mety hatezitra anao ka tonga anao ampiasa herisetra. Averimberenao an-tsaina ny teny hoe itony aho. Miresa milamina ary miala eo amin'ilay toerana raha teny ilaina izany. Ampianaranao an'izany koa ny ankohonanao sy ny manodidina anao.